Rehefa avy niaina vovoka tamin'ny fotaka napetraka teto amin'ny lalana Ambohiboaka ireo mponina sy ny mpivarotra ary ny mpandalo dia nivadika ranom-potaka goatra indray izany ka madity rehefa latsaka ny rotsak'orana. Aleo ihany tamin'ilay taloha feno lavadavaka, hoy ireo olona eto amin'ny manodidina sy ny mpampiasa lalana. Lalana tokony amboarin'ny fitondram-panjakana zo manjary ohatran'izao. Zay angamba matoky fa olona tsy haina beton ouest nanao anazy, tsy haina beton fitondrana miaraka amin'ny beton ouest. Zao zao manjary lasa fotaka be. Lalana tokony atao goudron lasa fotaka be. Zay zany mampalahelo anay vahoaka. Mandalo le olona voatopaka amin'ny fotaka tsisy lalan-danana. Aleo ara izy lavadavaka teo. Aleo tapitapenina ohatran'ny bonbon vanjo toy izay izy zao. Tsy ataon'izay goudron zany e, fa tsy ataon'izay poudre be ty zany. Ewa, lasa izy teto poussière be teo zao, lasa feno vovoka mihitsy zaka jiaby teto. Zao zany izy tokony mba ataondreo goudron amizay fa nahatsapa tena zany hoe fotaka lala ty tsy mety zany. Ty kabary mahazo nanay am jirama ambohiboka eto. Zay malahelo. Nanjary karaha akamatatra raha ty. Maintany izy lafariny, asara izy nanjary tsy soa. Dia ao koa fa avy malefaka raha ny kamy raha hataony. Io misy mizesta amin'ny amin'ny FB hoe ah anareo tsy mahay mankasitraka. Karaha ty kamy reo raha mahazo nanay tsy mankasitraka ino raha kabary karaha ty. Dia ao havako, nefa ny lala tsy ampy atao 100 mètres eo. Zay mila vonjy havako e. Koa fa raha ty mahay ka androany manadary finananay poussière eto. Ity koa eto koa mitsanga jiaby kara voa kiraron'ny fotaka teto. Misaotra anareo havako, valianareo fitarainana anay. Ya, izy ity zany fa hita fa tena tsy mety e! Fa zavatra angatahintsika ma zany aminazy ity satria hitantsika izy ity fa nanjary goatra izy amizao. Izy teo zany vovoka reraka izy teo de lasa mpanday tomobile zany reo mahazo tombony fa vahoaka lasa maty antoka satria lasa idiran'ny fahoriana mihitsy amin'ny poussière be ka izy amizao zany hitantsika izy ity goadram-potaka ny farany raha vao nilatsahan'oraka zany tsara tsy araka ny nieritreretana azy fa nivadika goadram-potaka Fa mba angataina fitondram-panjakana zany mba hanao azy ity rafitr'asa tsara mba samby azahoana tombony fa izy amizao lasa mpanambola no mahazo tombony le lalana satria reo mandalo eo mihidy vitre andreo na goatra io tsy mahazo andreo fa vahoaka mandeha tongotra ndraiky le mpivarotra amin'ny pavillon eto zany tena mahita fahoriana amin'ity zavatra nataon'ny fitondram-panjakana ty zany ka zaka angatahintsika zany izy ity mba atao rafitra tsara mba samby azahoana tombony. Satria zay zany ro anisan'ny asa fanatsarana zany tokony mba atao gravion le izy raha ohatra ka tsy vita goudron fa raha atao godram-potaka ohatran'izao lasa mitondra fahoriana mihitsy vahoaka aminazy. Raha tena tsy hoe fa tsy rariny intsony e. Lalana zany tokony tsara fa tsy hoe atao karaha zao karaha olona marovoay anefa tavela tanimbary ohatran'ny hoe goatra sy fihinanana anazy fa misaotra anao fa dia mangataka amin'ny fitondram-panjakana mba hijerena ity lalana ity fa sahirana zay ato e. Le Ty tena atao nitenenana atao vo tena atao vovoka de izao ty lasa nisolo godra de tokony mandray andraikitra zany ny fanjakana amin'ity godra ty natao ety fa tsy tokony atao amin'ny lalana mandeha amin'ny aéroport mihitsy ty godra be ty. Ho anareo zany aleo aleo le teo. Aleo foana izy lavadavaka teo iny toy izay izy nasiana vovoka sy sy godra otran'ity. Zay tsy mila zay tsy mpamboly vary akory mila mila godra otran'ity. Inona mety ho voka-dratsin'izao zany amin'ny fiara? Ny voka-dratsin'ny tsy tsy dia fiara fa ny vahoaka mihitsy no tena sahirana amin'izy io voalohany. Zay vao ny fiara. Zay zao na dia na dia mpitana ao ary ara tsisy. Ny olona andeha ary andeha andeha hanao bazary mihodina avy any lalana mihodina mankany zay vao mandeha tonga any bazary. Ah izy io lala manara-penitra lala betsako. Lombolombony teo sa le teo ihany no tsy aloha ve le teo? Tsy le ihany miatoka le ratsy be loatra iato ny ratsy tsy misy izy ty. Nanimba fa tsy nagnamboatra ary ampilimitsy izany simba ny lalanay jirama popoka. Efa nampoizin'ny maro tokoa mantsy ny zava-nitranga taorianan'ny fametrahana ranom-potaka amin'ny lalam-pirenena faha 54 ity izay mihazo ny seranam-piaramanidina Amborovy. Raha ny fanambarana nataon'ny governoran'i Boeny moa tamin'ny tambajotran-tseraserany dia natao endrika système D aloha ny fanamboarana. Ity angamba ilay système D. Nandalo teto ireo fiara lehibe avy ao amin'ny governora, nihorakoraka ny mponina. Nambaran'ireo mponina teny an-toerana fa nandalo teto ihany koa ireo fiara vaventy hafa izay nasain'ny tompon'andraiki-panjakana nandroaka ny godra rehetra teto taorian'ny rotsak'orana ka nampijaly ny mponina tamin'ny godra io. Mba ny azo niainana ihany anefa taorianan'izay. Saingy mbola mitohy hatrany anefa ny rotsak'orana ity, andrasana izay mety hiafarany. Ny marina dia angatahan'ny rehetra ny hanatanterahana fotodrafitrasa mateza, lalam-pirenena rahateo ity ka miditra ny tampon-tanànan'i Mahajanga. Rariny loatra raha atao tara ny fanamboarana.